Am-pifaliana ry havana no azontsika mihaona, mifanary-tava toy izao, amin'ny sary, azontsika mihaino ny Tenin'Andriamanitra, mahalala koa ny sitrapon'Andriamanitra omeny antsika indray amin'ity anio ity. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy famafazarahan'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Sabotsy 2 novambra 2024, ibanjina antsika ny lohahevitra hoe Hihaino ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Sambatra ny olona izay matahotra an'i Jehovah sady mankasitraka ny didiny indrindra. Hahery ambonin'ny tany ny zanany, hotahiana ny taranaky ny marina. Fananana sy harena no ao an-tranony, ary ny fahamarinany haharitra mandrakizay. Ao amin'ny maizina no iposahan'ny mazava ho amin'ny mahitsy. Mamindra fo sy miantra ary marina ireny. Sambatra ny olona izay miantra ka mampisambotra. Tsy mba ho resy eo am-pitsarana izy. Amen. Tanora velona aina, samy mijoro ankehitriny, tonga indray ny maraina, mba hamohafoha ny fahiny, maro be ireo voakasa, zay tanteraka tokoa. Mpanompo maro no miasa sy nanany mirondoha. Ireo namela iraka ato sy mitondra soa. Mihira sy milanto, miderana indrindra ny Tsitoha. Ireo namela iraka ato sy mitondra soa. Mihira sy milanto, miderana indrindra ny Tsitoha. Asandrato ny feonao, manambara fiderana, ny finoanao ambarao, amin'ny feo fihirana. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra Mpampahery Ianao. Mankalaza sy midera ary mamehy voninahitra ny Anaranao Masina izahay. Tompo ô, mahatsiaro tena koa izahay fa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, ka hamafisanay hihavaozanay amin'ny finoana Anao izany. Amin'ny Anaran'i Jesoa Kristy Tomponay, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny epistily faharoa nosoratan'i Petera. Petera faharoa, toko voalohany, ny andininy fahatelo ka hatramin'ny fahafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Efa nomen'ny herin'Andriamanitra ho antsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra amin'ny fahalalana ilay niantso antsika tamin'ny voninahiny sy ny fahatsarany. Ary izany no nahatanterahana amintsika ireo teny fikasana sady soa ny lehibe indrindra, mba ho tonga mpiray amin'ny fomban'Andriamanitra amin'izany ianareo, rehefa afa-mandositra ny fahalotoana izay eo amin'izao tontolo izao noho ny filàna. Koa noho izany, dia manaova izay zotom-po rehetra kosa ianareo, ka amin'ny finoanareo dia manehoa fahatanjahan-tsaina, ary amin'ny fahatanjahan-tsainareo dia fahalalana, ary amin'ny fahalalanareo dia fahononam-po, ary amin'ny fahononam-ponareo dia faharetana, ary amin'ny faharetanareo dia toe-panaraka an'Andriamanitra, ary amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra dia fitiavana ny rahalahy, ary amin'ny fitiavana ny rahalahy dia fitiavana ny olona rehetra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy anao. Nofonaina norenintsika teo ry havana, Petera faharoa toko voalohany andininy fahatelo ka hatramin'ny fahafito dia milaza fa mila mahay mitondra tena mendrika ny maha kristiana ny mpanompon'Andriamanitra. Koa mila mijoro tsara ho mpanompo mendrika satria. Efa nomeny ny heriny. Izany ry havana, efa nomeny ny heriny ka mila mijoro tsara. Tsarovy fa efa ampy ahasana ny zavatra rehetra ilaintsika eo amin'ny fiainana sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra ny fitiavany antsika. Izany dia nasehony tamin'ny alalan'ny fanolorana ny Zanany ho antsika. Tonga olom-baovao isika araka izay fanambaran'i Petera eto fa tonga mpiray amin'ny fomban'Andriamanitra. Ary izany rahateo no ananantsika hery handositra ny fahalotoan'izao tontolo izao. I Paoly ry havana dia nilaza hoe, Ahoana ary, moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo dia tempolin'ny Fanahy Masina, izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra? Ka tsy tompon'ny tenanareo ianareo, fa olom-boavidy ianareo, koa dia mankalazà an'Andriamanitra amin'ny tenanareo. Izany ry havana. Omen'Andriamanitra ny heriny isika. Fa izao koa, nijoro tsara ho mpanompo mendrika dia izao, hanana zotom-po. Toy ny andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafito, voalazan'izany. Misy toetra vitsivitsy ambaran'i Paoly eto ry havana. Toetra mifampiankina, ary mariky ny fivoaram-piainana ara-panahy mihitsy aza izany, izay miainga amin'ny zotom-po izany. Fahatanjahan-tsaina, fahalalana, fahononam-po, faharetana, toe-panahy araka an'Andriamanitra, ary fitiavana. Ireo toetra ireo no mitarika antsika tsy hanana fahalainana sy hahavokatra amin'ny fahalalana tsara an'i Kristy Jesoa. Ireo zavatra ambaran'i Petera ireo no toy ny voa miseho eo amin'ny olona izay mahatsiaro fa navotana sy nodiovin'i Jesoa tamin'ny fahotana fahiny. Aoka àry isika hanana fahazotoana hampitoetra tsara ny fiantsoana sy fifidianan'Andriamanitra antsika teo amin'i Jesoa Kristy. Raiso izany ry havana. Mijoroa tsara ho mpanompo mendrika, satria efa omen'Andriamanitra ny heriny ianao, ary dia hanana zotom-po noho izany. Ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay milaza fa ilaina ny mijoro tsara ho mpanompo mendrika satria efa nomenao ny herinao ary manana zotom-po koa. Mivavaka izahay hampandrisihan'i Jesoa ny Fiangonany amin'ireo zava-tsarotra samihafa sedrainy. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manavao izany koa, ka miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, dia tahio ny fanoloran-tenanay ho Anao amin'ny fiainana amin'ny famonjena ataonao anay. Tompo ô, tahio ny firenenay, iasao ny nosinay, hombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka Hositraninao ireo marary, ampirezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo zokiolona ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasanay rehetra. Mivavaka ay dia ataon'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamin'ny maty, ary nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Ho tanteraka aminao ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Hitanao anie ny Tompo ka ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra anie ianao, tahaka ny nanambinana ny fananao ihany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.